Fali miarabatsika indray amin'izao fandarana hitondrana fampahirezana ary aina ara-panahy amin'izao fotoana izao. Ny lohahevitrantsika androany dia ny hoe Jesosy ao an-trano. Inoana fa iriny rehetra izany hoe mba monina mitoetra ao an-trano Jesosy. Dia isika hijery toejavatra anankiray amin'ny soratra masina ao amin'ny Jaona toko fahaenina andininy fa enina ambin'ny folo. Raha tsy aivina dia ny hoe fotoana nitorian' Jesosy teny teo an-tendrombohitra tamin'izay fotoana izay, ary voky ara-panahy na ny mpianatra na ny olona izay nanatrika izany fandarana na toriteny nataon'i Jesosy izany. Ny atoandro dia voky ara-nofo ihany koa, satria teo ny fotoana izay nampitombon' Jesosy ilay mofo dimy sy hazandrano roa ka nisy ambiny roa ambin'ny folo sobika izany sakafo izany. Raha fitinina zany dia ny hoe tena voky ara-panahy, voky ara-nofo ary afa-po tamin'ny rehetra na ny mpianatra na ny olona izay nanatrika an'i Jesosy. Andiny fahaenina ambin'ny folo amin'ny Jaona toko fahaenina dia misy toejavatra anankiray izay sotomaky ny saintsika ny amin'ny hoe Jesosy sy ny fiahiny ny fiainantsika rehetra. Jaona enina ambin'ny folo, Jaona toko fahaenina andiny fa enina ambin'ny folo dia zao no ambarana: ary rehefa hariva ny andro dia nidina ho any amin'ny ranomasina ny mpianany. Raha niakatra any an-tendrombohitra Jesosy hivavaka, voalazany andininy aloha dia voalazany andiny fa enina ambin'ny folo fa nidina an-dranomasina ny mpianatra ary niondrana an-tsambo kely. Voky ny mpianatra ara-panahy, nanana hery, nanana fatokin-tena ary azo lazaina mihitsy aza hoe nitoky tanteraka amin'izay retsina hoe hery ara-panahy azony izay, hanika tsy nampaninina azy ireo na ny maromaro kokoa ny hoe tsy nisy tahotra izy ireo namonjy ny fidiny ho an'ny Kaperinaoma. Raha tsy aivina ary ara-tantara dia ny hoe misy toejavatra izay tsy dia azo azavaina firy amin'ny ranomasin'ny Galilea, satria nisy ireo fanahy izay everina hoe manakotaba, miteraka olana ary indrindraindrindra ny hoe mahatonga loza manodidina ty ranomasin'ny Galilea ity. Dia zao ny zavatra nitranga amin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo, Jaona toko fahaenina andininy fahavalo ambin'ny folo: ary ny ranomasina nanonja fa mafy ny fofofo ny rivotra. Nanomboka nanonja ny ranomasina, nanomboka ny fofofo ny rivotra, ary tamin'izay indrindra no nanomboka torakovitra ny mpianatra. Jesosy tsy eo anilany, Jesosy lavitra azy dia nitady fomba rehetra anavotana sy hiatrehana samirery ny olana ny mpianatra. Dia izay ny voalaza amin'ny andiny fasio ambin'ny folo tapany voalohany. Jaona toko fahaenina andiny fasio ambin'ny folo tapany voalohany dia ny hoe: ary rehefa nivohy tokony dimy amby roapolo sy ny telopolo stadio izy, mairano ny mpianatra, avanana amin'ny resaka hoe fitondrana lakana n'izy ireo ripeter ary Jaona ary Jakoba izay iverina hoe zana-drano mihitsy aza, dia nanao izay ho afany amahana ny toejavatra sy hiatrehina ny loza. Fofofo ny rivotra, mafy ny onjan-dranomasina, mila iletika ny sambo, dia teo ny fampiantso ry zareo ny hoe andao ampiasaina amin'izay ny traikefa nanantsika rehetra mikasika ny fitondrana lakana sy fiatrehina ny loza eny an-dranomasina. Voalaza fa nivohy tokony dimy amby roapolo stadio hatramin'ny telopolo zareo, izany hoe hatramin'ny enina dimika hatramin'ny enina kilometatra. Tsarovy anefa fa ny sakany ranomasin'ny Galilea dia folo kilometatra fotsiny. Izany hoe raha jerena izany zavatra nitranga dia efa tokony ho tafita tany am-pity izy ireo a raha izay ezaka sy fikelezana ay nataon'izy ireo izany. Kanefa raha ny marina dia ny hoe nihodikodina fotsiny teo ampovoan'ny rano izy ireo no nitahotra, no ny zava-mitranga sy ny hoe tsy fahafahan'izy ireo mamahany olana. Rehefa tody zavatsarotra tokoa isika ripen'ny malala.
rehefa mandalo sedra tokoa isika dia alaim-panahy hoe ivohy samirery ny lakam-piainantsika amaha samirery dia zavatra mitranga manoloana antsika hanika miodikodina sy tsy tonga amin'izay tanjona atongavana izay na izany anefa dia tsy adinon' jesosy ireo tompianatra ireto tsy navela ny ady samirery izy ireo na ho tratry ny loza samirery fa izao ny voalaza amin'ny andininy fa sivy ambin'ny folo tapany faharoa izao no toko fahenina andiny fa sivy ambin'ny folo tapany faharoa dia ny hoe dia nahitan'i jesosy nitsangatsangana teo ambony ranomasina ka nanakaiky ny sambo kely ao anatin'ny tahotra ao anatin'ny ovitra lalina ao anatin'ny antsoina hoe fahaverezan-kevitra sy hoe famoizam-po mihitsy aza tonga jesosy nanantana ny sambo ary eo ny zavatra somary nanaitra ary mpiainao jaina dia ny hoe ilay fahatongavan'i jesosy teo akaikin'izy ireo dia nitondra tahotra ho an'izy ireo tsirairay avy nitondra fanahina ho an'izy ireo ka anome andininy hafa aza dia niantsoantso izy ireo hoe matoto rehefa lavitra an' jesosy ny fiainana rehefa tsy miray amin'i jesosy ny fiainana dia izay rehetra mitranga rehetra dia hitondra tahotra avokoa hitondra fanahina avokoa ary hitondra tebiteby avokoa lavitra an' jesosy ny sambo tsy tao anaty sambo ny mpiainan'izy ireo jesosy tonga nefa ny famonjena tonga ny vaholana nanantona azy ireo jesosy ny zavatra mahafinaritra dia ny hoe ny andiny faharoapolo ny hoe fa ho jesosy tamin'ny izao ihany aza matahotra ho anao izay manaraka izao fampahirezana izao jesosy ve ao anatin'ny sambo mpiainanao jesosy ve ao anatin'ny efitra misy anao jesosy ve miara-monina ao an-tokantranonao tsarovy ry mpiaino malala fa ao anatin'ny toejavatra sarotra itsika izany izao mampitaintaina mampiovitrovitra ary verina mihitsy aza fa mampamoy fo amin'ny fotoana rehetra jesosy ve miaraka aminao jesosy ve ao an-tranonao jesosy ve miaina ao anatin'ny tokantranonao zavatra mahafinaritra eto dia ny hoe tsy navelan'i jesosy hiatrika samirery ny loza sy ny zavatra hitranga ny mpianatra satria fahafatesany no ateraka izao zavatra izao fa tonga jesosy amonjy azy ireo tsotra ny tenin'i jesosy aza matahotra izao ihany ny zavatra mitranga amin'ny andiny faraika amby roapolo dia ny hoe jaona toko fahina andinny faraika amby roapolo ny hoe dia nandray azy tao an-tsambo kely izy ilay teny hoe nandray azy zany ny tiako tsindrina amin'izao fotoana izao dia ny hoe nampiditra an'i jesosy tao amin'ny sambo kely nandray an'i jesosy ho eo akaikiny izy ireo amin'izay fotoana izay ary dia tonga tany amin'izay tany nalehany izy ireo ao anatin'ny toejavatra sarotra isika izany izao mampatahotra mampivarahontsana ary mety atra manaina mihitsy aza kanefa tsarovy fa eo jesosy eo jesosy izay te hitondra vaaolana ho asy ho anao hitondra fitoniana ho asy ho anao ary hitondra fampahirezana zao mantsy ny antsony amin'ny apokalipsy toko fahatelo andinin'ny faharoapolo apokalipsy toko fahatelo andinin'ny faharoapolo dia manao antso amintsika jesosy ho an'ny tokantrano ho an'ny fianakaviana ary ny tsirairay avy izao no ambarana apokalipsy toko fahatelo andinin'ny faharoapolo indro efa mitsangona ambaravaranao ka mandondona ny tokantranonao ny fianakavianao ny fiainanao mihitsy no efa tian' jesosy hidirana tian' jesosy atrena ary tian' jesosy omena fitsaharana miteza anio fo anokatra ny fonao anokatra ny tokantranonao anokatra ny fiainanao mihitsy ka andray an' jesosy ambarana eo dia ny hoe raha misy miainony feko ka mamoa ny varavarana dia hiditra ho aminy aho te hiditra ao an-tranonao jesosy te olona amin'ny ankohonanao izy ary indrindraindrindra te hikasika ny fiainanao ndeha hoe tsika mbavaka izay loha hevitra androany izay
remasina tsara indrindra any an-danitro misaotra satria manana fotoana izay anantonana anao tompo efatrinelo ny teona aminay ianao mandombaravarana ary mengavy mitsy aza ny mba amoanay ny fona tsirairay avy tompo mifahendrena izay amin'ny teny ity mba anokatra ny fonay anokatra ny fiainanay anokatra ny mombanay rehetra koa midira tompo ao an-tranonay tsirairay avy mba tsy atahotra tsy angovotra ary tsy hitaintainana mofo izay amin'ny anaran'i Jesosy amen.